أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله الأمين محمد بن عبد الله بن عبد المطلب إمام المرسلين عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين أما بعد ديرا سفنايتا فين وارف سورة نمتفتاف نوتولتا نتوب الله إلي أف إندين دا نتستو من ركزي أريانكو من ديفا تيكا في عربان sintsujanu angatatsika avy amin'ny tompo Allah ho an'ilay malala tsika ilay taliny ireo mpaminany rehetra ary farany amin'ny mpaminany tsy izay izany fa i Muhammad zanaky Abdillah ho azy izany tsojano sy fiarabana feno fitahiana avy amin'ny Allah izany ary ho an'ireo taranany izay voadio eo anatrehan'ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala. Ri havana namana tstapak. Wisdom tika Allah subhanahu wa ta'ala amni kukmasna Qur'an al-Karim. Waltakum minkum ummatun yad'una ila al-khayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ ويستم تيك الله سبحانه وتعالى ميسي من ريو ان دي نول ميانسول امني اترانا ازنوي ميزك نمانيرك اولا ارما بريسك نيولا امني فانوفا ننسوا نتسارا سنميفا منجارا نيول amin'ny fanaovana ny ratsy rehetra fa izany andian'olona izany no izy andriamanitra ho izy Allah subhanahu wa ta'ala dia andian'olona sambatra tokoa raha izany no havatra na koa didy na koa baiko izay napetraka ny tompontsika Allah subhanahu wa ta'ala fanontaniana voalohany izay apetraka antsika amin'ny tenantsika hoe moa efa isany izany olona izany ny tenako sa ahoana moa ve efa isan'ireo olona miantso olona amin'ny hatsarana mampirisika ny olona manao ny soa sy ny meva ary mandakana olona na koa mandrarany olona amin'ny fanaovana ny ratsy rehetra raha izany fanontaniana zany mipetraka amintsika tsirairay mety misy valiny mipetraka amintsika anoany ny valiny voalohany izay mety mipetraka fa hoe za re tsy manam-pahaizana za tsy nianatra za tsisy fahalalana mikasika ny finoana ka za tsy afaka anao an'izany valiny dia tsotra hazadininao anao mahita tenanao fa hoe tsy nianatra anao mahita tenanao fa hoe bagazinao mbola tsy ampy anao mahita tenanao fa hoe mbola tsy ampy fahalalana tadidio hatranatrany ny teniny mpaminany hoe balighu anni walau aya apitaonareo ny nazonareo avy aty amiko enina dia fehezany teny iray aza ka ianao izay mahita anao tsy nianatra mahita anao tsy ampy fahalalana fa tadidio fa misy firaza anankiray misy fehezany tena anankiray izay feno fahendrena ao aminao ao nazonao avy tamin'ny mpaminany Muhammad sallallahu alayhi wa alih izay tokony hapitanao hatrany valiny mety mipetraka koa amintsika valiny faharoa diny hoe le problème baka izy koa anao andeha ino iresaka amin'olo makasika an'izany olo avy koa olo hiteny hanompa
hiteny ratsy avany rahalahy anabavy. Tsy tianao na ompain'olo, tsy tianao anao aratsian'olo, tsy tianao anao teniteninin'olona. Mametra fanontaniana anao amin'ny tenanao, iza anao? Eo anatrehan'ilay nalefan'Andriamanitra rahmatan lil alamin, ilay inakinaka an'izao tontolo izao, nefa n'izany olona izany voaopa naratsiana nenjena any ka novonoina izany olona izany, de mametra fanontaniana amin'ny tenanao amin'izay anao hoe iza anao aneritrina zany olona izany sallallahu alayhi wa alihi. Ka anatin'ny volana masina ramadany isika ry havana, volana izay fena soavana any ka ny ray ampahatelo n'izany volana izany efa lasa, ka indrotsika zao miditra amin'ny deuxième tiers na koa faharoa ampahatelo ny ity volana masina ramadan ity, volana izay mirafitra ny inakinaka an'Andriamanitra, famelan-keloka an'Andriamanitra, ary koa ny famelana na koa fanafahana ny olona amin'ny afobe. Fa firy volana masina ramadan ny enantsika zay, ino zavatra ny ova na koa ny novany izany volana masina ramadan izany amin'ny fiainantsika? Fa firifiry deuxième tiers ny volana ramadan ny idirantsika izay, de ino zavatra nentiny izany andro manamboninahitra zany tamin'ny fiainantsika ka nampiova atsika amin'izany? Save ndao foana hijanona amin'le toetra na koa amin'le fitondrantena izay nenantsika tanaloha tany. Mba fantatrao ve ry havana fa ity volana masina ramadan ity dia ecole, ity volana masina ramadan ity dia centre anankiray na koa markazy anankiray izay nataon'Andriamanitra, nataona Allah subhanahu wa ta'ala likay norabbi anfusana, mba hoentitsika hitaiza ny fanahyntsika ity volana masina ramadan ity. Markazy na koa sekoly anankiray entitsika manabe ny fanahy izay ananantsika. Nandroany raha vao anao mahita olo anatin'ny volana ramadan, mahita olo atsika aka exemple, mahita olo zany izy mifosa olo, de iny teneny e anao ne mife, tsy azo atao mifosa olo, anao ne mife. Tsapany fa hoe rehefa mife zany anao tsy tokony ifosa olona, fa rehefa tsy mife mifosa olona move mety ny mifosa olona rehefa tsy mife. Tazomintsika izay fifehezana zay, inona moa no atao hoe fifehezana? Amin'ny fotoana karakory lazaina fa hoe mifehy ny olona anankiray? Moa ve amin'ny fotoana izy miataka ireo zavatra haramo no atao hoe mifehy? Moa ve ny olona anankiray mifehy dia ny olona izay manalavitra ny haramo? Zay ihany no atao hoe fifehezana. Raha jerevantsika ny fifehezana izay ataontsika, tsy misakafo, tsy misotro rano, tsy matory miaraka amin'ny vady vita vady halal zany, zavatra telo foana zany nalaintsika exemple: sakafo, rano, vady. Halal ireo zavatra reo, nefa ny mandritra ny fepotoana izay tenenana fa hoe mifehy ianao tsy mahazo misakafo, vitanao tsy misakafo, tsy mahazo misotro rano,
moa ve sakafo vary ohatra haram, vary halal, rano haram, rano halal, vadinao vita nikah namezanao araiky namezanao mahary igny haram halaly, nefany ny fifehezana eto dia ino? Ny fanakananao ny tenanao amin'iny zavatra halaly iny mandritra ny fotoana voafetra. Fanakananao ny tenanao amin'ny zavatra halaly mandritra ny fotoana voafetra. Inona tonga Andriamanitra nanao an'izany? Nataon'Andriamanitra izany mba hanamaivana amiko, hanamaivana aminao ny hiatanao ireo zavatra voarara aoriany zany volana masina Ramadan izany. Ka ty volana masina Ramadan ty sekoly fa ny mampalahelo, mbola maro ihany ny namana izay mbola mipetraka amin'ny toetsaina izay maneo fa mbola misy shaitana nge ka mbola tsy voafatotra amin'izao fotoana izao hoe. Mialatsiny raha ohatra ka hitenany izany ny tenako, satria zavatra hita maso azo tsapahitanany ary tsy hoe mifosa eto fa miteny ny zava-misy. Zafady, ny namana izay amin'ny Facebook ato foana mahita publication namana hafa izay tsy mitovy fihevitra ara-pinoana aminy, to de ino? To de opaina, to de ratsina. Izy avy koa miteny izy mife, izy manao saum, ayo saum in tasomo ho saumo karakory ma saumo ataonao ty? Na mbola manopa olo, mbola mana manambanimbany olo, mbola manambony tena eo anatrehan'ny mpanompo ny Andriamanitra? Na bokoa miteny anao mife, manaratsy olona? Na bokoa miteny anao manao saumo, ayo saumo in tasomo ho? Inona izany karazany fifehezana izany? Ka faranako eto tsenky ity tapany voalohana amin'ity video ity, satria nandroany moatsika vonomen'Andriamanitra taofiqa hahafahantsika hiresaka ary ihany koa hi fanakalo hevitra ary hifampatsiaro amin'ny alalan'ny video eto amin'ity Facebook ity amin'n'ity taona 2020 ity. Ary inshaallah Allah subhanahu wa ta'ala ametsika istiqama amin'ny hanoizantsika ity resadresaka ity, fa eto amaranantsika anazy riavana. Tadidio ka tadidio ary aza mba misy andro anadinoanao anazy, fa rehefa hiatrika ny tomponao Andriamanitra ianao tsy anontaniany makasika ny asa fanompoana nataony hafa fa ninao ihany anontaninanao. Tsy mbo andeha anontaninanao hoe inona no finoanan'ny mosori, mosori ve nanaraka sekta sa nanaraka le tena izy? Tsy any no mbo anontaniany tompon'Andriamanitra anao, fa izy mbo manontananao hoe inona no nataonao, aiza ireo amaly izay nataonao, fa izy tsy mbo manontananao ino amaly nataony mosori. Ka hafatra ho an'ny manan-tsaina izany hafatra izany. As'alullaha hanomentsika rehetrarehetra fahazahoana makasika an'izany, ary indrindra indrindra mampirisika antsika rehetra ny ary tsindriko mafy ny hieritreritra ny makasika ny tenantsika alohan'ny mieritreritra ny hafa, ary ihany koa ny da'wa na koa tablir izay tena tsara indrindra dia ilay ataonao tsy amin'ny feo, tsy amin'ny alalan'ny fitenenana, tsy amin'ny alalan'ny fanoratana, tsy amin'ny alalan'ny fisotomana,
fa amin'ny alalan'ny fanehoanao ny toetra izay anananao haho aktafi bi hadha alqadri sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa azhara fi sajayaya ala alquran ala alquran ala alquran mahyaya ala alquran mahyaya wa tartili wa najwaya shu'a'un fi hanayaya ghiya'un fi muhayyaya lidini thumma dunyaya ala alquran ala alquran